fotoanan'ny tantara arahanao isaky ny alahady amin'ny 8 alina eto amin'ny RDB. Ny fizarana faharoa amin'ny alay tantara no soratany Razanabary Voanglalao Joséphine no atolotra nareo anio. Tantara nampitondray ny lohateny hoe Rangotra folo. Ida Sliva miaraka amin'ny Sinez, Arsène, Arliva, Faly, Bruno ary Rakoto no anome aina ny tantara. Bruno Rakoto Malala no nandray feo, Anjarliva no nanaditosy. Zay kosa angambako fa vita levoka ary ndao am'izay hiditra any ambony any amin'ny efitranony iny aloha no jeren'ireo taratasy ireo tsika de rehefa tsy hitany vao jerenao amin'ny efitranony Bozaro ambany. Eny ary rehefa izay ny hitanao fa metiko ndao ary ato ny efitranony iny. Ngamba ato amin'ity vato ity no mety isy azy. Ao lorlova mba apio kely ahitady azy de mba vetivety tsika. Ao ary tena tsy ato any ambany any amin'ny Bozara ngamba n'izany ko. Leo aloha averina amin'ny toerana ndreto de hidina ndray tsika lovaka. Ireo taratasy reto tokoa tokony alaminao tsara de mora ny tady azy rehefa misy ilaina azy ka. Sady tokony atao tsara pirina tsara sao lany voalavo na bombongolo ato de potika ato daholo ngereo Eny marina aloha zany fa mbola alamiko mihitsy ireo rehefa misy fotoana fa loha manaraka. Ay, inona koa zany? Inona ve zany toatra misy zavatra mienjera? Any ambany izy zany lova ary ao amin'ny efitranony Bozara mihitsy. Ndao mihitsy hoe jerena. Nefa koa mety voalavo manjera entana ngambako. Ato ny efitranony Bozara. Tsy mety koa nge ty varavaranty zany Tsy, eny tokoa. Ary maninona daholo ary reto varavarany reto ny tsy midy. Tsy azoko mihitsy. Tena manao tandrevaka mihitsy ry zareo zany ko. Aizako na de hoe aty ambany voatra aza ve de tsy mba mailomailo mety isy any nge mpangalatra. Zay aloha andraso mihitsy ry lova ho teneniko ry zareo reo ka. Sady jereo mbola be entana ihany nge ato an-tranonareo ato jereo reto boky avoatrany reto zao ny enjera teoko. Fa ahoana koa ary ny tokony ampienjera azy nefa teo amin'ny lalomara daholo nge ireo asako mety ngamba voadonany voalavo de nikorisa voay tsara aloha varavarana io. Fa misy inona jerenao jereo nge reto dia tongotra be dia be eto amin'ny tany reto jereo dia tongotra akizy ireo ka. Zany mihitsy ka. Ary tena dada farasily mihitsy ny tato raha izany ka isy ireo zanany. Fa inona no nataony tato any efitranony Bozara inona mety ny tadiavin'ny tato. Tena tsy azoko mihitsy ry lova. Aloha le taratasy tadiavina fa azonao anontaniana nge izy rehefa hitanao tena ho anontaniako mihitsy ary teneniko mafy izy ireo na ho tezitra azako. Aiza ve ka tonga de voaina fotsiny daholo ny trano de avy eo tsy hidiana. Sady misavasava aty an-tranon'olona. Raha nisy fotoana ary de zao mihitsy de nakany mba mariny. Andao aloha tadiavina ny taratasy ariva ihany ny andro amin'ny manaraka re zany Hita aloha ty ny taratasy ray fa niresa isa ry lova.
de aleo manaraka indray fa angamba tsy ho vitan'io intsony ka sady aleo mihitsy aloha ho any WC vetivety ka hitanao moa le ao andrefa trano akaiky ny goavy eo no izy endry re hitako io ka vetivety fotsiny eny ary de raha ovinandray zany zao ny verenako aty hitady an'izay taratasy ray izay aleo ranga hoetiko manaraka dolo reto taratasy sisy reto de any atrano zavaiko miadana ohatra ny tsy manam-potoana iverenana ty tsony ako dry ary fofoninina koa zany iza koa le ny tsirika nandalo teo andalatsara iny lova viny to tsy lova ka nisy oatra ny lasany tsirika neny atsimo andraso hoe nefa to tsy olona fa alika angamba fa kelikeliko sady ohatry ny mandady izy teo ndraso hoe lasa tandako zay ve ohatry ny misy mikasotsaoka ato zany ndraso andraso tsy kiloviko izy io e ohatray to njara fa manino njara zany to mikikika njara Andriamanitra fa naninona midaboka eto amin'ny tany eto njara ho fa naninona ianao lova eny za ihany ty fa maninona ianao ary maninona ato an-dakozia ato nisy alika alika masika angamba be volo be taisany nahitanao an'izany niditra tato an-trano de tato an-dakozia de naninona nefa taitra be nahita azy mena maso be de ahoana ka kerina anga ianao tsia natosony fotsiny de lasa izy nandrifatra nandeha mivoakany fa nisy kika ihany aloha ny tanako ngamba voarangotra aiza hoe ao hoe jereko izany tananao zany indray io tena misy maratra tokoa io amin'ny sandrinao io tsy de maninona ka na izany kosa ary mila fitsaboana ihany io ka sao de manonitra eo andao mihitsy tsika andeha ka sady efa maizina ihany ny andro andeha mihitsy tsika ka hoetiny retsy taratasy retsy fa any atrano amin'ny savan'le ray itsity tena mety mihitsy zay fanapaha-kevitra ao zay ka zay tokoa zao ny tena mety ary ndao aloha ary de diako tsara dolo ny trano mialohan'ny andehanantsika voaloza ty vo atambo ary ty mihitsy le loza efa nanindry mandry sy nanany tany nahatra amin'izay maty ralonoro iza no nanoto loza nanalany fanalahidin'ny fasana ka nahatonga ny herin'ny maizina ho tafavoaka tao iza niditra tao anaty fasana tao iza atao anandray ny fisambotra sy fanidy andreny fanahy ratsy reny zao tena tsy maintsy manana didy sy andray andraikitra amin'izao mba hamonjena ny ain'olona raha matora angory izy ny fototra izao rehetra zao le vehivavy mpanao ody ratsy sy mpanao fatidra tamin'ny satana mbola mitohy ihany ty ny vokatry ny asa ratsiny na de efa maty any ambanin'ny tany azy izy olom-ba ozy ny rangory njara enganeka tsy aniny le kely iny Andriamanitra manany amin'ny ainko aka sofa nomeko aniny fanafodiny izy aloha talohany nandehanany tena mahalasa saina mihitsy ny zavatra nahazo ao malitany miakoriniko alika marina viny sa inony fa mitrerona le izy de sady mandady voloina be nefa le izy efa ila efafa mitany mihitsy ny volony ka tsy tazako tsara koa fotra maizimaizina ko
le masony mena be fotsiny nanaitra, ary saika naikitra mihitsy fa ny salasala de nibosesika nanosika teo ambaravarana de lasa nandositra. Allô? Ay lova, manaona? Efa tsy de maninona ka. Le fery? Tsy de maninona koa ka. Eny, hoetika any amin'ny dokotera io ka. Mila atao passement. Eny. Eny are, mandra-peona. Rapitso zany e. Tsy mandro mihitsy ny sain'ny lovaka. Akarepo mihitsy androany fa ho any amin'ny dokotera aloka. So tezitra indray izy raha tsy makany, de amin'izay koa no anararaotako hisavana an'le taratasy raiko. De zany sy zany ny valin'ny fanadihadina natao tany Andoharano, brigadia. Androany vao nisy toe-javatra niseho ohatr' izany tany sy teny amin'ny manodidina teny, ary na lasa saina ny maro sy na ampirorony olona teny rehetra teny mihitsy. Akoatran'le resaka mpamosavy? Eny, le ramatoa Rangory malaza ho mpanao ody ratsy teny amin'ny tanànany efa maty efa 12 taona zay. Fa nampirorony maro tokoa. Ny zavatra ohatran'ireny mantsy eny ambanivohitra eny ny tena mahoraka. Ka zao ny mponiny taintaina sy miferina ina daholo, tsy misy samandalo eo amin'ilay toerana nahitana an'ilay fatin'ilay tovolatsony fa aleon'ny zareo manalavi-dalana rangatia. Mangina kosa aloha le toerana sady be ala mikitroka sy be lobolobo be. Tamitsika le nandalo teny iny. Ka eo daholo manko ny olona ny manitsy rehefa tena maika. Ka izay aloha brigadia, nasaiky mifandray amiko aingana sy miantso na andro na alina ny lehibe amin'ny fokotany tao amin'io tanàna io raha vao mare vaovao mahakasika n'io zavatra io indray. Izay aloha fa lasa kely de iantso ny komisera Andria. Eny ary inspektera. Rehefa tsy hitako atao amin'reto taratasy reto ny zavatra tadiaviko raha de tsy hitako tsony hoe aiza ny tokony hisy azy. Ndaso tohatra ny taratasy ny bozara manokana daholo reto, ary reto koa ty zao kopiany taratasy mpanafody sy karne, ny safonifony izy mbola be voka. Voatahiry daholo ange. Taratasy rehetra nanaovany traitement tamin'izy tsy niteraka sy nitady zaza zany reto. Ary iny ty karne maintimainty mifatotra amin'ny tokany ty. Ndraso to mbola karne ny savony koa ty ka. Sa inona? Ndraso Baozara 20 taona, eny taona nivadiana tsy niteraka, maniry zaza, vonanao voady, vadiny Rainera 5 taona, mipetraka ao miakora lo. Inona koa ty Ramatoa Rangory, fanafody sotrona androna androany alatsinainy fa mihoatra talata misasak'alina intelo misesy, alakamisy voady Santadra. Santadra? Fa inona daholo zany? Ary izy ty hoe Ramatoa Rangory renjaza, fa renjaza izy koa no anotra misasak'alina talata sady ato koa toatra misy hoe voady Santadra. Santadra inona zany? Raso hoe Baozara kibo 3 volana, voady voalohany, kibo embolana, voady faharoa Santadra, kibo 4 volana, voady tsy vita.
de misy soratra hafa ato, soratra inerty: Baozara narary nentina dokotera androany, zay tapitra ny ato anaty karne. Taratasy midy ato anaty valopitindray. Raso hoe androany fa za Ralinoro Papivelona monina ao dia manamarina fa ramatoa Baozara 30 taona dia teraka zaza vavy kambana androany talata fa tamin'ny 12 alina. Ireo zaza ireo dia milanja 3 kilao avy ary maty tamin'ny 12 sasany alina. Ny reniny dia maty noho ny fahaverezan-drà be loatra tamin'ny 2 ora maraina. Izao taratasy fanamarinana izao dia anaovako sinoe eto ambany: Ramatoa Ralinoro Papivelona, Sonia Ralinoro. Le Ralinoro maty nivoaka gazety ve ty? Mitovy ny adresiny. Tena mety izy mihitsy ty ka raha 7 taona izy tamin'izany. 10 taona izy le maty voalaza tao anaty gazety iny. Efa misotro ronono ary na tamin'izany koa aza. Eny e, efa 9 taona tateo aoriana zany. Raha hoe reto misy taratasy mpanafody. Misy ny fitomboka sy ny anarany dolo. Ary tsy salama bengy zany Baozara raha vao andray 20 volana ny kibony. De netindray nera tany amin'ny dokotera ary nampiterahany tirasazy Ralinoro ty. Kanjo de reo tsy azo reo dolo zany ny zaza sy ny reniny. Ary eny araka ny efa fantatra zany iny fa ty le hoe Ramatoa Rangory izy io. Mety ho fantatry dada velo angamba ty olony ty ka. Andraso fa ho an'ny tany ko azy tia. Misy zavatra tsy mazava sy tsy mampandro ny lohako mihitsy eo. Zay ny atondehako ry dada velo zay ny nahatonga aty aminao tampotampoka ohatr'izao. De reto daholo ireo taratasin'ny Baozara hitako tao sy ny karniany. Tena tsy nampozitra mbola nisy an'ireny taratasy reny ny tazomin'ny Baozara tao aminy ko. Nefa nge efa nalaina izy dada faranareo daholo ny taratasy ny fony tsy ambaratelo rehetra. Tsy ambaratelo? Tsy azoko fa taizy reto taratasy reto mitanse manana fitoerana taratasy miafina izy ka. Lavaka rindrina eo andoha fandrinana zay no hitehirizany azy. Zany hoe fitehirizany an'ireo taratasy sarobidy ilainy ary zay sy neny ihany no mahalala azy ko. Eny efa nandindona ihany zao fahatongavany se eto amiko zao. Lehibe mosy ankehitriny tonga angamba ny fotoana hitantarako amin'ny seny marina rehetra. Sady efa aloalika koa ny ranombary. Ka inona daholo zany tsy ambaratelo zany ry dada velo inona ny zava-nitranga tamin'ny fotoana tsy nahateto fa za le tany manakara sy tany Tomasiny iny? Misy tsy ambaratelo lehibe tokosia. Sady mampalahelo no mampiorokoditra. Eno ary fa ho tantaraiky amin'ny sehatra amin'ny atombohany sy izay fantatro rehetra. Mbola tsy teraka akory se no nanambady andray ny hery Baozara. Vo 20 taona izy tamin'izany ary zanak'ilay vady voalohan-dreninareo izy. Iny hatreo angelo de fantatro tsara. 17 taona tamin'izany fotoana zany. Ary nanatrika tsara ny raharahandry zareo. Bevoka be anse zany tamin'ilay vady faharoa. Zokiny Zily
zafikely ray nikambana raha lahako kambana tamiko ny dadanse. Ay ve? Ie. Eny taona ny vadiny Rainira sy Baozara tsy niteraka ihany. Za moa lasa tany Mahajanga. Tany any nandreny loza mpiarakodina azo andray ny se sy ny reniny se. De niverina teto tanàna nanatrika amin'ny fandevenana azy ireo. No iveriko matina rary ngeny iny? Niara-maty tamin'ny loza mpifamofoizana izy mivady. Baozara tamin'io be voka be foteraka. Ka tokony ho firy taona tamin'izany ka? 5 taona latsaka kely teo angamose. Eny, zay mihitsy ny fahatantaran'ireo havany eniko. Za tsy maintsy miverina tany Mahajanga avy eo. Rehefa avy nametrapetraka afatra tamin'ny Zily sy Baozara. Inona ho any no antony nandehanan'ny dadavelo tany Mahajanga? Nandaozanao ny tany razana? Antony asany nalehako tany. Sady rembenareo le vadiko koa moa avy any. De nisy fotoana nitoerako tany. Za moa zany tsy maintsy hodina hoelana hoaingana. Ay. De ahoana ry dadavelo, ahoana ny toyiny? Vao tonga tany 2 volana nefa de nandrendray ny fahafatesana tampoka nahazo an'ny Baozara. Hoe maty niteraka hony. Tsoriko am'izay aloha fa nampametra-panontaniana faratra azy zay loza sesisesy teo amin'ny fianakaviany izay. Nisy antony tokoa raha arak'izao toyany manaraka sy mampiorokoditra zao ko. Zany no antony nampanenina hoe raha teo angamba mety tsy nitrango zany toe-javatra zany. Fa misy inona marina ry dadavelo, ha? Ramatorangory. Ramatorangory. Ramatorangory? Ie. Le renjazany nataon'ny Baozara ve? Le mpamosavy nataon'ny Baozara. Mpamosavy tsy azoko e, tsy azoko. Mpamosavy mpanao ody ratsy sy mpanao fatidra amin'ny Satana Rangory. Zay rehetra tedaviny sy ilaina amin'ny Satana de azony avokoa. Fa saingy misy takalony. Takalony? Ie. Ary matetika aina na rahan'olona velona. Inona tsara hoe ry dadavelo? Zany no asan'ny Rangory tety amin'ny manodidina tety. Nampiororo ny olona. De ireo zay efa voany sy mahalala ny asa ratsiny. De i Baozara ka? Vao fitako Baozara. Maity azo zaza sy hiteraka de mijabaka. Tsy fantatry ray ny era-vadiny akory fa ny olona ny nanoro. De ahoana ry dadavelo, ha? De nanatona ny Ramatorangory Baozara. De naseny nanao voady fa nanatateraka izay zavatra takiny. Voady voalohany tamin'ny tsibony vao tsakakely volana. Akolamena anankitelo aloha no natao satadra tamin'izany. Ary ny faharoa ka? Ny faharoa zany zay vao olombelona. Saingy tsy fantatry Baozara zany satria fantany izy fa tsy anaiky. Fa olombelona izy tsy azoko. Ny reninareo. Inona hoe ry dadavelo ny reniko? Ny reninareo anina zay ny Satana nataon'ny Rangory sorona latsatra. Fantatry Rangory fa tsy anaiky Baozara de ny fitahany. Hoe ahoana ka? Fanafody ny meny azy natao tamin'ny rano nisotronin'ireo ray aman-dreninareo. Nolazainy fa fanafody azo mbola amin'ny karena kinanjo. Kinanjo ahoana ry dadavelo? Kinanjo fanafody nahafaty. Tsy poizina akory na vorika fa fanafody manesika azy ireo amin'ny fahafatesana. Na tonga ny lozam-pifamoivoizana iny. Tena zany ve ry dadavelo? Endrisia. Ny reniny seny tena nikendrena saingy tsy netiny ndrainareo fa nanaraka azy. De ndray maty izy mivady. Ary tsy izy mivady rery fa olona roa hafa koa. Tsy manatsiny ny ray fiara taminy. Maty tany io. Lanitro. Ay ve? Fa andeha hoaiza nefa izy ireo tamin'izany? Nandeha nanao varotra tany Atsimotany. Efa fitadiavam-bola fanao ndreniny se io. 3 isa-taona. Mbola nankibony Baozara tamin'izany fotoan'izany ary kambana ny zaza tao ankibony. Ary ny voadiny fahatelo ka
Ty le hoe tsy vita atao anaty karnety? Eo indrindrisika izao. Io voady fahatelo tsy vita io no nanambaka ny hainy Bozara. Zany ve no nahafaty azy satria tsy nahatanteraka an'le voady fahatelo? Zay nahafaty azy. Satria Bozara efa nanaiky fa vonina natanteraka an'ireo voady telo takina aminy mba hanana ny zazaky ny nanjo. Nefa ireo zazakambana koa nge maty tsy azo daoly. Tsy zany. Fa tsy maty fa ahoana? Tsy maty ireo zaza ireo. Tsy mbola maty tamin'izany fotoana izany teo ny eo. Tsy zany hoe tsy maty teo am-piterahana ve zany? Tsy maty teo am-piterahana ireo zazakambana amin'ny rahavavy zanaky Bozara ireo. Bozara ihany no maty. Adiny roa taorian'ny nahaterahana izy no maty. Ka ahoana fotsiny ary ny dikan'ity taratasy tika? Hitanao tsy io ralin'oro nanosiny io ve le sazy fa manapiteraka azy ve? Io no napiteraka azy fa nitambazany Bozara vola be eo anao an'ity taratasy ty. Nitambazany vola? Nitambazany vola. Fa maninona tsy azoko mihitsy ange? Mba tsy hiteny ny marina. Ny marina? Ny marina hoe ahoana ka? Andraso aloha. Andraso mihitsy aloha za andro raparaky kely le roa. Ena re? Sotro rano vetivety fa mainy zany tendako zany. Zao arany toy amin'ny vailo tsara. Mihaino anao ary dadavelo. Rehefa andray valo volana ankibon'ny Bozara ka tsy nahatanteraka an'ilay voady fahatelo izy. Tena nanomboka tsy salama. De nentindray ny era vadiny tany amin'ny dokotera. Reto ny karneka? Ie, reny. De nentiny tany am-papivelona i Ralinoro eo, zay olona fantatry ny fianakaviana fa avy ety ny tany razany. Io no nampiteraka amin'ny Bozara tao an-tranony. I Ralinoro? I Ralinoro. Le papivelona ny sotro ronono. Le maty mahatsiravina ny voaka gazety ve ry dadavelo, ha? Izy indrindra. Zay nahataitra. Raha tsy natanteraka voady Bozara, tsy ireo zazakambana ny nalainy fa ny hainy Bozara mihitsy ny mesoriny, ho takalony. Zavatra mahatsiravina no nefaran'ireo zaza zay mbola velona tamin'izany. I Rangory ve nanao an'izany, ha? Rangory tany lalan'ny Satana zay nitopoiny, zay nanaovan'ny faty-dra. Asany maiziny orinjara. Fomba mahatsiravina ny nahafatesan'ny Bozara. Mahatsiravina. Fomba mahatsiravina hony? Fangatsy hoe hémorragie ve ny nahafaty an'i Bozara araka ny voasoratra ato amin'ny karne ato, ha? Hémorragie tokoa. Vokatry ny fery be zay teo amin'ny kibony zany. Fa nidodina ve zany Bozara niteraka? Tsy nididina izy ka, na de kambana sy lehibe ary natanjaka azy ireo zaza reo teo kibony de tsy nididina izy akory. Ka ahoana fotsiny nahatonga an'izany hoe fery be ny vanavana teo amin'ny kibony zany ka? Satria tereo zaza anankiroa ireo no nivoaka, nikorobaka, nahavaky ny kibony Bozara. Ahoana tsara hoe ry dadavelo? Zavatra mahatsiravina nge zany lazainao zany? Tsy efa voalazako tamin'ny CV fa fomba mahatsiravina ny nahafaty amin'ny Bozara. Zay ny marina. Fa naninona, ha? Satria sampony ireo zazakambany-dreo. Sampona hoany, ha? Ny toe-batany fotsiny toy ny olombelona fa biby izy ireo, biby. Toy ny biby ahoana fa tsy azoko ry dadavelo, ha? Tsy azoko hoe. Tsy toy ny biby fa tena biby. Misy lohany, misy vatany. Ny tanany amatongony ihany ny saingy lohany ngeza be. Ny sofiny ranga toy ny eniny alika. Ny masony mena be. Ny rantsa-tongony sy ny tanany, ny ohany, ny vanginy, lava ho be. Mahatsiravina nge. Maninona tsara ry dadavelo? Zany lazaiko am'se zany. Ny vatany sy ny tongony anankiroa fohifohy. Ary ny eo an-damosy ny vokoka. O ry dadavelo? Zany oa. Zany ve tsy le... Tsy le inona ny tiany se ho lazainy. Tsy mitovy amin'le biby olona mivoaka ny gazety le hoe namon'olona sy nakafon'olona velona, ha? Ka izy indrindra ireo. Izy ahoana? Ny zanaky Bozara ve, ha? Zanaky Bozara reo namon'olona Lorsia. Reo reny navoaka gazety reny. Andriamanitro, tena marina ve ry dadavelo, ha? Zany marina Arsia. Mahatsiravina, orera. Ka mbola velona zany izy ireo. Azavo amiko fa tsy mazava amiko mihitsy ry dadavelo.
azafady aloha mba miorano kely aho fa tena tsy azoko mihitsy ny haiko ry dadavelo se raha ohatra ka mbola teandreny toy andeha aza taitaitra mihitsy aloha se fa tony tsary se ka iny tsy ho taitaitra tsony aka hitako se fa tena taitaitra se ino a tonio tony mihitsy aloha se vao manohy indray aho de aleo aloha za hijery kely an'le nandrahoako ato koka. Hona, nahazo aina? Tsy maninona tsony aka, zay ihany. Nga tsy zava-doza sy mampalahelo ary tena zavatra manahirana. De ahoana ry dadavelo raha azoko tsara nge zany de reo zanany anankiroa nivoaka nandoaka ny kibondreo no nahafaty amin'ny Beaux-Arts etsy zany? Reo no nahafaty azy. Na de niezaka ny tsabo sy nanjaitra ny kibony azy raha linoro, tsy nisy hevitra fa maty izy. Adony roa taoriny voandreo zazy reo. Efa biby hatrany ambohaka izy reo raha vao tsy ateraka ny voadiny fahatelo fotsiny de fa zay ny zavatra nitraka tamin'ny Beaux-Arts. Zanaky ny fanahy ratsy reo rinjara, nanaovana voady tamin'ny Satana. Mazava loatra satria Satana no nahazony azy tamin'ny alalan'ny rahan'ireo olona natao sorona. Tena kaiky zany ry dadavelo marina. Tena marina sa angano zao tantarainao azy zao Zany marina tsy azoko afenina ry sia. Mpamosavy rangory. Fa rehefa tsy mahay manaraka ny mpamosavy manao ody ratsy sy mamono ny mpitaiza manao ody tsara, mitsabo sy mamelona ny olona, de vao fitaka sy very. Satria hery olalandava no miasa amin'izao tontolo zao, de ny herin'ny fanahy masina, fanahy tsara avy amin'Andriamanitra sy ny fanahy ratsy avy amin'ny demony manao ny asany maizina. Ka tena voafitaka nge zany Beaux-Arts? Voafitaka izy hoa. Ino a? Nandre ny lazan-drangory sy ny fahaizany devoly satria mahay te hanan-janaka. Ny devoly koa nge mahavita zavatra mahagagy. Zany namitahany zanak'olombelona. Matetika afangaron'ny olona ny tsara sy ny ratsy, de tsarainy ho tsara daholo na ho ratsy daholo mitovy. Ka aiza kosa moa no nanapozana an'izany ry dadavelo Avy amin'ny hazo no alalana ny vono le roa. Ka zao no tsy azoko inona zany ny tena hoe nanambazany Beaux-Arts volabe andrarin'olo fa tsy azoko mihitsy hatrio momba an'ireo zaza sampondreo ihany mafy ange zany fitiavan-janaka sady zaza nirina, na de efa hita fa biby sy namono olona zao aza de mbola tsy fo ihany fa ahoana ka saika vonon-dralon'olo ireo zaza sampondreo. Fantany fa loza mitatao amin'ny fiarahamonina, saingy tsy navela amin'ny Beaux-Arts ho vonoina. Talohan'ny ialany ena no nanome volabe andralon'olo anao an'io taratasy io izy, izay milaza fa maty izy noho ny fahaverezany rabe loatra, ary maty koa ireo zaza taorian'izay, de natao soniny taratasy. Fa de natao aiza zany ireo zanaky Beaux-Arts kampana sampondreo ka nasainy naterindralon'olo mangingina tany amin'ny Sazakamboty, ary de tany no nitaiza azy ireo mandra-pahatonga ny faha-enitaonany. Enitaona? Rehefa fieno enitaona izy ireo de nandositra raha teo amin'le toerana nitazaina azy araka ny tantara nambara. Rehefa avy namono olona 3 tao, de ny mpitaiza mpikarakara iray sy Zazakamboty 2 hafa namany. Andriamanitro, tena zava-doza nge zany ry dadavelo. Zava-doza ho tonga tany am-poditsofon-dralon'olo ny resaka. Ary de teo no nanatonan-dralon'olo an'ny dadafara Zily ny tantarany marina rehetra. Zily indray no nampandre azy sy nampiantso hafaingana hiakatra avy tany Mahajanga, de izay no diko tanteraka teto. Ka oviny zany ka? Andraso teo amin'ny 7 taona teo any maty Beaux-Arts. Izy 7 taona zany, satria efa nanambady 9 taona vao zay nanan'izay de niverina tany Mahajanga. Za 5 taona tamin'izany de zay lasa tany Manakary zay raha azoko tsara. Ny tenako tamin'izany tsy nahalala na inona zay zavatra nataony Beaux-Arts taty. Ry Zily no nahalala fa nafenin-jareo tamiko le izy. Efa 9 taona tateoriana
nisy an'izany toe-javatra niseho zany zay vao nampiatso maikary zareo, zay vao fantatro, de niverina no tanteraka teto 5 taona tam'izay. Ka za zany 12 taona de tamin'io dadavelo niverina no teto tanàna io. Zay mihitsy. Ka na za kosa nge tsy nahalala ninina tamin'ny bozara maty, nefa efa mba 5 taona ihany de ona ary dadavelo. Inona no nataonareo rehefa tonga teto ka? Tsy maintsy nisamboriny reo zazy reo satria niverina teto tanàna izy reo rehefa avy nitsoka avy any. Niverina tao amin'io trano razana tao miakory io rehefa avy nandratra olona maro sy namono andrangory. Zany niverina tao izy reo. Tao ny afina. Fantany sy tadidiny tsara ny trano nipetrahandreny taloha fony be vokasy. Toy ny manomboly reo zazy reo. Tena dadany zany ry dadavelo, marina. Ny namono andrangory koa ny tena nahazendana. Fa tena vitany. Ohatrany hoe namaly fatendreniny izy. Tena mahagaga nge zany ry dadavelo. Nitsapako de tena manatsain'ireo zaza sampin'ireo sady fetsy. Fa vao maty koa rangory de ohatran'ny ena ny herin'izy ireo. Fa efa maty zany rangory no tonga teto dadavelo? Maty 3 volany rangory no tonga teto ahy. De ona aloha ny ena ona ny herin'izy ireo ka? Tsy de nasika loatra izy. Nieritreritra ny anao sambobelona azy ireo vao hitako nanaovana azy kinanjo olo-kafa no nahasambotra azy ireo voalohany, sy tonga de namonina navitra ny ainy. Fa izavy nareo no nisambotra azy ka? Olona efatra zay nisambotra azy. Dada Farazily de ny lehibe ny fokotany taloha de Ingaraboana efa maty, de Zandarra efa retrety lasa nody any Antsirabe any izy zao, ary ny tenako olona vitsivitsy ihany. Zay no azo itokisana hoe hitazona tsy amparatelo. Sady mila akingana sy pitso-javatra koa moa ny fisamborana azy ireo, fa nga sambotsamborina foana am'izao. Ka tao miakora zany ny samboranareo azy? Tao miakora, tao amin'ny tranonareo tao. De ahoana ka? Rehefa maty izy ireo de noraisiko am'izay ny andraikitro niaraka tamin'ny tadafaranareo fa nalefako izy ireo lahy. Izy ireo koa nahatoky sady taizako daholo. De zay Zizily no nandevona an'ireo zanaky Baozara sampona namono olona ireo. De taizany nalevonareo ka? Lava-bato ray misy fasapony zay. Toerana efa fantatro io. Tany-panjakana tsy misy tompony sady tsy misy pahita. Any anaty ala kininina be eletsana nandoa rano eny. Ka tao indrindra nge nahitana ny fatin'le zazalahy-mpiandry ombe? Mino afa io mihitsy ny olona ny vonoin'izy ireo voalohany. Nitsetsefy ny rany. De nohany ny fony mba havelona azy ireo indray. Ry dadavelo zany ve tsy ohatry ny vampira nge zany tantarainao zany? Tsy fantaro aloha zay anarana filazanareo tanora azy ankehitriny. Kokotrotro zany. Ny fantatro de zanaky ny aizina sy zanaky ny demony mivelona amin'ny raha sy ny fon'olona ireo zaza sampin'ireo ka mila fongorina. Ka avy namono an'io zazalahy-mpiandry omby io izy zany de tonga tany Antananarivo namono an'ireo tovolahy anankiroa nivoaka gazety ndraiky. Tsy matimaty foana ireny tovolahy reny fa nisy antony namonony andreny. Rehefa nidoniako de reny zazalahy anankiroa reny no nanokatra ny fasana zay nanodina azy. Ka ahoana ary ny fomba nahitany azy ka? Avy nangalatra reny tovolahy reny lay trano vaky teny Andoharano de nandositra ny afina tao. Kisendrasendra nahitany azy, kinanjo hita ny vata de ny sokafany. Ny sokafany? Tena nipotehany mihitsy. Nefa avy nijery teny amantsy afako maly. Tsy nandry mihitsy mantsy ny saiko. Andriamanitra. Nga tsy olona manaonao tena mamolo ozy. Manaonao foana. Asa everiny fa inona nga ny tao anatiny tao. Efa nanahirana mihitsy ny nanao ny fanity vasana kinanjo de zao ny vokany. Tena raharaha indray zany ry dadavelo raharaha mihitsy. Zao de tsy maintsy raisiko andraikitro fandrony indray ny mbola fisamborana azy aingana. Sady amin'ity indray mitoraka ity tsy maintsy ataony fomba mba tsy havelona azy ireo tsony. Ahoana tsara ry dadavelo? Ka zao nahatorana tanteraka na ny fony ny fakina amin'ny lefina zay vao tena maty izy. Dadavelo
tena marikoditra sy matahotra menao zany ka marina se nefa n'olona isany ilaiko anampy tsy ry dadavelo tena mipardon marina ohatra tena tsy vitako tena ifonako dadavelo nefa fa tsy ambara telo mpianakaviantsika izy ty eny ary ao an-trano razanao ao miakoro ao no amandriana azy mino afa efa ao koa izy ireo zao ao miakoro ao izay no antony nanomezako any se iny hevoko iny mba hampandositra azy ory dadavelo inone fa misy inona no vandravandra be ohatr' zao se izy ange zany le hitako tao iny hitany se taiza ary oviana tamin'izay silova ny sava le taratasy tany sady tsy nidy ange ny trano ahoana eno ary aloha fa ho tantareko any dadavelo zay le izy ry dadavelo noheveriko fa i dada Farazily sy ireo zanany ange niditra tao ay zany sandriny se voarangotra zany io ty efa netiko tany amin'ny dokotera aloha fa maninona tsy nilazainy sy ahatra am'izay ka everiny sy efa sitra ny dokotera nga zany ka tsy napoziko hoe tena izy mihitsy zany hitany se zany ary tokony tsy akatrakatra entsony se aloha raha tsy miaraka amiko mihitsy ka hatramin'ny dirako tao amin'io trano voalohany indrindra mihitsy ange no nahatonga aho fanina sy marary an-dola avotra zao fantatr' izay moa inona le voady fahatelo tsy tanteraka baozara fa naleo ny maty inona moa ry dadavelo iza no marimarina kokoa satria hain'olona lalandava zay ny takiny sy hoe ho atao sorona izaka ise io mihitsy fose mbola voa efa taona sy atao sorona fony baozary sy zandry keliny reo ray aman-dreninareo aza efa nafony voanandabozara de nanomboka tsy salama de niala tao amorangory sy nanatona dokotera nanomboka teo de efa nanao sininy tsy maintsy ahafatesana izy fa tsy napozino tamin'ny fomba sahala am'izany andray ry dadavelo hain'olona maro no ripaka ary mbola atahorana ny ainse na ny ainy dadafaranareo koa aza reo zay rehetra nandray anjara tamin'ny fisamborana azy sy nikitika azy ireo tsy nanao aza atahorana satria mila raha foana izy ireo ivelomany za move raha izy ndray tsy hahafaty akory ary za mihitsy no atahorany dadavelo ahoany mba ataovy zay mety ianao ny mahalala anao zay mety tokoa eno ataovy ary efa eo ampandiniana azy mihitsy saingy tsy za rery kosa fa mila mpanampy mba hanatanteraka azy eny tsy maninona matoky ianao ary dadavelo zao ary ny kasaiko atao ka enoy tsara eny ary pitsoalina zany no isamborana an'ireo zaza ireo zay sy dada Farazily ary dadavelo ihany manao azy maharaina mihitsy de efa tonganika atoro tsara aloha zany anio alina satria mety tsy atoro mihitsy raha pitso raha ihany tika tonga ato trano ray aloha indri ary to mivoa daholo ty trano ilovaka izy angamba ny avao fa izy manana ny fanalahidy dobla lova to tsy maheno mihitsy lova fa izy
Andriamanitra votsao zany fa ndeha iantso azy aloka zaho koa ty ohatry ny zazakely vao any keo ve no mifankahita to tsy misy mandray mihitsy izy zany fa maninona koa tsy mandray telefony efa mamerina fanondroany dia mbola mandro ve tena voarangotra indray ny sandriko le zaza sampony iny teo iny le zanako bozara aiza le fanafodiny meny dadavelo ty etoka ary nakaiza izy teo aloha lasa telefona iza miantso lova aloha lova fa taiza ianao teo no loza fa mbola atao ila izyko ny avy natao ambadika ny seza io fa mitady hitsambikina ty amiko indray aiza le fanafody teo aiza fafiko ny aminy njara fa misy inony iny aloha tatazo njara fa maninona ianao vovy izy teo io fa mivembela dia miemotra dray dia ratsy marina dia tena mampitahotra miady aman'olona angamba jary zany ka njara andriamanitro avy aiza koa ty anakary ity ikony ty zay tena tsy vo njara fa misy inona ho valio aho lova inona zany mitrerony zany ny tongotro tena voarangotra ny tongotro aleo afafiko ny dolo fanafody ambosisy ty sy aleany aleany zay dreny falasa tena maratra be ny tongotro fa njara jambelako ny masoko marina njara safotra zany aiza zany aty amin'ny dadavelo ianao aiza aty amin'ny dadavelo asika aiza mihetsika mahery aloha se dadavelo vao tonga kely tao an-trano nge dia tonga koa dadavelo efa hita kotaratra ny zavatra hitranga ary se fa mamitsah aloha se efa nitsaboky ny tongotra se so fa tsy teo amin'ny tratra aloha no voarangotra fa ny tongotra vanana ny ilany fotsiny rangotra 5 sady tsy lasa lalina dia eo amin'ny sandry havanana koa no misy kely tena tsy napoiziko indro dadavelo na izaho koa azy saika tara ny tsindry ny mandriko zay avy ny azakazaka niakatra namonjy an'se misaotra aloha misaotra n'Andriamanitra aloha fa tsy maty foa manainy se zay mihitsiny dia ahoana zany zao ka tsy maintsy mijanony eto aloha se mandra-pahavitany zavatra atao ka anio alina ihany zany natao le isa anio ihany ka iza sy dada Farazily ary ny lehiben'ny fokotany miampolona ray atokisako zay ihany sady taizako zany le olona le anampy antsika eto zay no anao azy ise makahina tsara zay fa
lasa alofa mbola be ny zavatra karakaraiko zay raha matokely lofa endry rery dadavelo a aza miteny ianao fa efa fantatro daholo efa nitantarainy dadavelo sofa ny telefonina anao zay no nandrenesako ny feonao rehetra sy le feo mitrerina tao anaty telefonina zay nanaitra mafy mihitsiny saika maty ako na ataoko aza fa hoe niady daman'olona ianaoko vao nikika farany torana ianao dia lasa faingana nandray taksi namonjy ianao tany an-tranonao tsy nahatsiaro tena sy naharatra be ianao no hitako saika andeha hoentiko tany amin'ny hopitaly no tonga tampoka i dadavelo sempotra ny azakazaka avy any tsy haiko avy any ambanivohitra angamba dia ahoana ka dia ahoana moa fa nentiko ny fiaranao nitondrana antsika telo nidina aty araka ny baiko ny dadavelo tamiko maika dia maika mihitsiny dantaninka tena zava-doza zay nge vao tena hitako sy ny fanatry tava tamiko reo zavatra io izy anankiroa ve izy anankiroa mihitsy ho fa afaka mahery vaika no ilaina amin'ny oron-jara satria asany devolongele izy ka za koa mieritreritra n'izany rolova engany ka ho vitan'ny dadavelo ny famongorana azy ireo tanteraka ny oalina ka efa afaka atao trano mba handresy azy fa nga ianao tsy andeha ody amonjy asy tsy mody afa miandra anao eto mandra-pahavitany zavatra ataoko firy zay lova amin'ny 20 sasany alina zao ka ohatra ny tsy azoko mihitsy ho azanaiko izany marina mamitsaha aloha ianao dia mivavahana kapo eo za andao alika angataka amin'Andriamanitra dry ary ino zany rivotra ny fofo be zany renao ve zany reko tsara mihitsy zany jereo fa miorolotra mivaravarana mihitsy ange jereo lova vao ny rivotra midanadala daholo ange ny varavarakely na mivaravarambe mivavay ianao rinjara lanitro ry Andriamanitra be famindrapo sy masiny indrindra mitalao sy mangataka aminao mpanomponao zany jereo fa misy olona eo ambaravarana io ry lova izy io miantsony ianaranao mahery Andriamanitra izy io boazary io tsara boazary tonga akanao rinjara ianao mefa voatonona ho voaty fahatelo sady atao sorona bozara bozara avy io izy io mijoro eo ambaravarana manatrika anao io Andriamanitro ny bozara marina io bozara satria efa maty reo zaza de velona ary zany nanakana sy ny baiko any bozara baikoko tsara mihitsy izy mba hanatanteraka ny voaty tsy vitany raha teo velona koa izy fa izy ianao miteny io zany rangorom-pisoro satany ary tsy misy zavatra tsy efako azonao zany raiso ry bozara raiso andraisatsy andray atolory ny tananao andray sorona fa nieriko no mibaiko anao lova vonjeo fa misy hery manangasy misitona eny ambaravarany njara tsy amin'ny anaran'i Jesosy zanak'Andriamanitra velona tomo ry bozara aza latsaka ny sandrinao fa injiro dia aza miebotra zarangory no mibaiko anao avy atao riny na dia tsy tafiditra ny trano azy tsika nora fanafody atao le dadavelo iny mba hanoerana ny herika rava ny asa maizina sy ny herin'ny devoly
amin'ny anaran'i Jesosy ilay zanak'Andriamanitra velona, miadivy ianao rinjara. Fantoha amin'Andriamanitra ny sainao sy ny fonao rehetra fa zahay sitona anao e. Andriamanitra mino sy mahatokony herinao, andresy ny asa maiziny. Bozara, ohatray, tena ndaraboka amin'ny tany Bozara marina mafy. Bozara, mandidy anao tsangana. Mandidy ny asan'ny devoly sy ny asa maizina hiala sy ho rava. Amin'ny anaran'i Jesosy ilay zanak'Andriamanitra velona, miala. Tsaratoka midy miverina amin'ny toerany dolonga ireo varavarana sy varavarakely rehetra. Soran'Andriamanitra lehibe fa tsy voasito ny Bozara tany ivelan'ny tany ianao rinjara. Sady tavaverina soamatsara eo mpandriana nisy anao koa. Te Bozara marina viny. Tadidio fa ny devoly koa nge mahay manangana amin'ny maty. Nefa koa mahay mamitaka sy mampiseho zavatra tsy marina sy tsy misy koa izy. Sotra arlova. Jereo, tena tsemboka be mihitsy ianao. Eny, dinitra sy tsemboko ny tolona mambavaka nataoko reny rinjara. Tsy moramora ny fiadiana amin'ny asa maizana, indrindra mahery bito reny fa mila heritsaina sy finoana. Raha ny herin'ny tenako sasamirery amin'ny maha olombelona fotsiny, tsy nahasitona natao mihitsy akory fa misy ny herin'Andriamanitra. Resy ny Satana sy ny asa ratsiny, afaka ianao zao. Voarakiza, za ihany e, dada velo. Nzay dada velo fa tonga soamatsara koa. Fa amin'ny firy aloha zay, ha? Amin'ny roa sasany marainy. Gaga zao dada velo raha mandreny zavany seteto zao, ha? Mety efa fatapatany sy napoziny ihany satria talohany nandehanany ange dia nanafatra izy. Hoe tokony ho vonina sy hery tsara ary tsy atahotra mihitsy. Ninona ny zava-miseho etiko. Ny farana teo ary ilay tantara nosoratany Razanabary voangilalao Joséphine. Tantara nampitondray ny lohateny hoe Rangotra folo. Ida sy Liva niaraka tamin'ny Sinez, Arsène, Arliva, Faly, Bruno ary Rakoto no nanome aina ny tantara. Bruno Rakoto Malala no nandray feo, Anjarliva no nanaditosa.